Azafady akia ry Tantely raha nanaitra anao aho. O ry Mirana. Nahoana e? Vao amin'ny enina ange izao e! Ary ho aiza sady ty ianao? Tena misy rendez-vous-ko amin'ny client any Antsirabe akia dia tsy maintsy miala maraina aho. Io indray ianao sy ny asanao tsy misy fitsaharana. Ka ataoko ahoana ary e? Baiko ange ny ahy e! Hono hoa, mhm. fa angaha tsy misy afa-tsy ianao no afaka manao an'izany ao amin'ny orinasa lehibe io ka? Io indray ianao ka, efa izany foana ny mampifamaly antsika mbola ataonao ihany. Hum, aleo aloha mangina e. F'izao kia, reto akia mba misy perle mba aterana amin'ny mpanjaitra fa anaovana amin'ny akanjo mariazy anie reto e. Hum, izay indray tsy ifanarahana ka. Io indray ianao, ao moa kia, tena tsy maintsy aterina androany ange reto e. Reo ary efa taraiky tokony efa omaly no naterina fa tsy afaka ako. Ah, ry Mirana, ka tsy ho any aho ah. Reo moa kia fa lasa ah. Sady mety ho hariva be aho vao tafaverina ko. Antsoiko an-telefaonina ihany ndry e. Mirana! Mirana! Tena lasa izy marina. Marina raha henony intsony ny antsoko. Ah, azafady kely hoe tompoko. Mm. Ah, ianao ve no madame Bako mpanjaitra ato e? Ah, tsy za ka. Za koa aza mba miandry azy ko. Ah, hono aho fa tsy ao izany izy? Lasa niantsena vetivety hono izy fa efa hiverina izay e. De hono aho, voatery tsy maintsy miandry aho izany ka inona moa? Oay, tena tsy mahalala fomba. Ah, Tantely aloha ny anarako e. Hay, izaho indray finaritra. Faly mahafantatra anao, mademoiselle. Mademoiselle moa sa madame izy teo? Toa imezanao fotsiny izy izany e. Ka tsy hitako izay hamaliana anao ko. Fa ahoana re izany e? Mademoiselle tsy haharitra intsony ary re e. Fa atao mariazy koa nga ianao? Raha tsy izany ve aho hitanao amin'ity mpanjaitra akanjo mariazy ity e? Ay! Ay ianao koa! Arahabaina ary raha izany e! Fa aiza madama no ramose indray no mankaty amin'ny mpanjaitra ka? Ka sahirana amin'ny asa re fa fa mba aiza ramose no toa mandeha irery madama izany? Sahirana amin'ny asa koa? Efa akaiky izany le andro. Ary ianao izany ange be fanontaniana e! Eny e, azafady ary raha nanohina anao ny fanontaniako e. Tsy hita moa fa inspecteur mantsy aho e, ka tena lasa za-dratsy an'ity mametra-panontaniana ity. Hum, sady ilaozako ianao fa efa ity koa madame Bako fa tonga ka. Veloma ary ianao ry finaritra. Io indray ialahy fa tara ry Tantely a! Mbola tsy vita akory ve lesy ny raharaha dia efa tara ialahy? Maika izany rehefa ohatraohatran'izay? He! Io indray ialahy sy ny any ihany lahy. Ataovy ary ko. Fa tsy fantatr'ialahy akory nga izay mahatara ny olona? Hum? Olé ty ry Tantely a! Fa inona ity mahazo an'lahy e? Tantely! Inona no mahalasam-borona an'lah eo io e? Azafady hozy ialahy teo moa sa fa ohatran'ny tsy henoko loatra. Inona hoa ty mahazo an'lah a? Eh, raha mba fantatr'ialahy mantsy lesy ry Haja. Oh letia, fa misy inona? Marary angaha i Mirana sa misy problème sahady angaha? Misy problème mihitsy lesy e, fa tsy Mirana an, tsy Mirana mihitsy. Oadray, ka lazao raha fa aza ilaozan'lah mihanahana ohatran'io fotsiny e, mba lazao e. Tsy zany lesy fa zao an, tena ny sipa hitako zay lty e. Da sao de efa lasa adala elah ty. Ny mariazin'lah anie lty ka efa iray volana sisa de atao sipa sipa sipan'lah inona? Oh lety ry Haja, tena milay nge lesy zay sipa zay e. Eh, milay tsara hoe. Vao nahita azy aho de maty tanteraka. Izy koa moa tsotra kely na ny fiakanjony na ny fiteniny, eny, mety ny fiainany mihitsy aza, raha ialahy lesy nahita an'izay a! Oay, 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 oay. Eny e, izany hoe tsy mitovy amin'i Mirana mihitsy izany e! Ah, tena veriny tanteraka lesy Mirana, ny olana kely fotsiny dia izy koa nge manambady e! De tantely ty tena tsy e moa lesy zany izy ko! Valala eny an-danitra ka asiana sira. Tano hoa ny azo fa sarotra ny mila, zay ihany. Eny lesy e, na izany aza tena humm, tena tsy mety afaka ao an-tsaiko mihitsy ity le endriny a. Ie ko, aza manonofy eo letsy a. Ny asa atrehina dia i Mirana koa eritreretina, mazava izay. Asa loatra lesy. Dia ahoana izany ry Rajo a, an? Finaritra. Fantaro tsara ange fa tena tia anao aho. Nefa inona moa ny azoko atao e? Tena tsy maintsy mandeha raha te ho lasa PDG. O Rajo a, dia ahoana izany ny amintsika e? Amintsika ahoana ry finaritra? Ny fitiavantsika ange tsy miova fa ny mariazy fotsiny no ahemotra e. Hum, moramora aminao ery nge izany hoe ahemotra e. Finaritra. Promotion tsy manam-paharoa ange io azoko io e. Dia ataonao ambanin-javatra mihitsy ange izany raharahantsika izany e. Aiza kosa e, tsy misy ambanin-javatra izany eo ry finaritra. Ny mahasoa aloha izay vao mahafinaritra. Hay moa mahafinaritra fotsiny izany aminao? Io indray ianao fa mandray an-tendrony. Hitako izany. Fantatrao tsara fa raha tsy mandeha ao dia tsy maintsy Iranjato no ho any dia ho lasany ambongady ny toerana. Sady amin'izay nge herintaona be izao ianao no any e. Ao akia fa ataovy toy ny herinandro ah. Aza malahelo izany malalako izany a. Vao tafaverina dia atao mariazintsika. Ka maninona indray ary moa raha aroso izy io e? Finaritra. Dia tsy hiandry an'i Zo rahavavinao izany ianao? Inona ary e? Manaiky aho satria tia anao. Fantatro fa zay no hahasoa antsika na dia tsy ekeko loatra aza. Misaotra akia ry finaritra. Zay mihitsy ange no tena tsy afoizako anao ity e. Dia izany akia ry Anjara a. Ahemotra indray ange hono ny raharahanay e. Hum, fa angaha dia tena tsy azo nialana mihitsy izany stage nataony izany e? Efa hoe tsy azo ialana hono e. Raha azo natao ve akia tsy natao? Ka sao dia mba tsy sahy indray kosa ary Rajo ry finaritra a! Hay, aza miteniteny foana eo akia ndry a! Ansoko! Amin'izay nge hono izy lasa PDG rehefa miverina avy any e! Mahareta ary izany raha te hanana ny soa e! Andray ary ndry ki toa ohatran'ny faly! Fantatry ndry fa tsy dia azoazoko loatra Rajo e! Ohatry ny, tsy haiko e, ohatry ny hoe manararaotra ny fahatsoran-dry izany ny fijeriko azy aloha a! Sady ny azy ange ny asany foana no mandeha aloha e! Hum, ok akia moa! Neny e, ohatran'ny misy marina ihany aloha ny an-dry nefa efa iny ary ny toetrany ka atao ahoana e? Ny toetra ratsy hono ange ry finaritra azo ovana e! Tsy adala no namorona an'izany fitenenana izany, izy mihitsy no te hiovako. Hum, ok akia izany no any ka. Ka iza akia moa no mahalala na hoe fitsapan'Andriamanitra anareo izao sao tsy anjara? Asa? Izany ve? Dia mety izany tokoa ve akia? Eh, iza akia aloha no mahalala moa? Tena tsy navelan'ny anjara mihitsy fa mbola nampiony ihany isika sy madame Finaritra e. Ah, ay ianao? Toa variana be hoa ianao e. Efa ela ihany aho nge no teto nefa tsy hitanao akory na hodianao fanina. Hono hoa, marary angaha ianao? Hay, azafady re fa variana be ahy e. Ahoana hozy ianao o? Mbola nampihaon'ny anjara ihany hoa isika sy madame Finaritra e. Tsy madama izany re ry monsieur Tantely moa. Fa angaha moa tsy hoe hatao mariazy ianao? Ary azafady fa nahatohina anao ny teniko teo. Hum, tsy misy tsininao re izany e. Za no miala tsiny ka. Tena mafana be izany andro izany ka. Tsy aleo mankatsy an'i Mitsy sy naka kely itsy aloha isika mba miala hetaheta sady toa mbola ho ela indray madame Bako a. Aa, ka sao manahirana re izany e. Aa, aloha eto ihany ka. Tsy misy manahirana re ry finaritra. Tsy misy manahirana izany re fa hiala hetaheta koa ve akia dia sa bedin-dramose ianao? Ramose, ramose. Ahoana hozy izy ianao? Aa, andao re fa tsy maninona e. Ka inona no atao anao ry finaritra? Ataovy jus naturel e. Dia tsy asiana gâteau, croissant, cake? Aa, aleo jus ihany ka. Hay. Oh, oh, jus naturel ange roa azafady an. Fa hono hoa, toa ohatry ny hafahafa izany ianao tandroany e, sa ohatran'ny marary ny fijeriko anao izany? Oui, monsieur l'inspecteur. Azafady ary e, hay tadidinao? Ka haka ny akanjo fofombadinao izany ianao? Rehefa vita tsy ny anao no atao aloha fa asa. Ny ahy tsy dia maika loatra e. Tsy dia maika loatra indray ahoana ary? Raha tianao ho fantatra re dia izao e. Sa, sady fantatro koa fa manitikitika anao izany e. Dia ahoana? Nahemotra ny mariazinay. Oadray! Fa, fa ahoana? Hum, noho ny antony tsy miankina aminay fotsiny re. Zay ary ny an'lah ry Tantely. Dia ahoana fotsiny izany? Dia ahoana fa miandry ka. Ah, sady aleo sotroina haingana amin'izay ireto jus ireto efa iny ny fiara madame Bako fa tonga e. Eny tokoa, fa misaotra anao aloha izay niaraka niala hetaheta tamiko e. Hum, ianao misaorana nanasa ahy e. Vita ihany akia ny mariazintsika ry Mirana. Nahavita ny fandihizana ny tsy andriko fa nanaikitra ilay kiraroko. Ianao ange efa noteneniko hoe andramo tsara aloha talohan'ny hividianana an'iny nefa dia hoe maika maika e, za ihany mahavoa anao. Efa vita re iny fa ianao koa o! Fa misy surprise tiako lazaina anao aloha e. Ny toerana ny anaovana ny vola tantely ve no tianao ambara? Azo atao hoe izany ihany ka. Ka tsy lazaina ary fa ilazanao mihenahena fotsiny eo indray. Any an-dafy no atao ny vola tantelintsika. Sao dia andanina be loatra izy izany ry Mirana? Ka tsika ange ny antoka ny lany fa ny société e! Hum? Hum. Tena marina ve izany? Ie, any tsika mandritry ny folo volana hoa. Oadray! Folo volana? Hum. Aiza koa misy vola tantely folo volana ry Mirana? Ka hiasa any mandritry ny folo volana re aho dia afaka mitondra anao e! Ka amin'ny fomba ahoana no ahafahako mandao ny asako mandritry ny folo volana ry Mirana? Ka ho any an-dafy ange izany ry Tantely e! Ary ny asako atao ahoana hoy aminao? Ka maka congé sans solde re ianao e! Tss! Ka mora morainao ery izy izany. Ka andeha hasarotina indray ary ve e? Ianao mihitsy no manasaro-javatra indraindray ka! Eny e, fantatro fa tsy hahazo izany congé sans solde izany mihitsy aho. Sa ny hialako amin'ny asako mihitsy no tena tianao? Hum! Dia ahoana koa ary ny asako ka? Hiala aho izany? Mandehana ary raha izay no mahasoa anao amin'ny asanao e! Aza tezitra moa kia, vola tantely ve natao dia ny ny ady no hitako. Ka tsy avy amiko ne ry Mirana e! Ary aleo koa aloha andeha fa manomboka manepotra azy izany rivotra iainana eto izany. Tantely a! Tantely! Miverena moa kia! Oadray! Tsy nampoiziko ho hita aty amin'ny bar mihitsy ialahy ity ry Tantely. Fa angaha moa tsy tokony ho any amin'ny voyage de noces ialahy izao? Any amin'ity hoe vola tantely e? Mangila, zao manao vola tantely amin'ny vera zao le ty a! Vola tantely amin'ny vera. Fa ahoana lty e? A? Ka efa teneniko an'lah hoa fa vera ny vadiko vaovao a! Ty tena bandy. Jereo anie ty ialahy e! Mamy be ohatran'ny inona? Nefa olona tsy zatra misotro akory. Sao dia mba harary amin'izao lesy ry tantely a! Hein! Ialahy ve adala e? Ny olona rehefa misotro tsy misy marary. Hum, ka za ndray lazaina fa rary. Sady aleo aho lesy hanala azy fa aza tenitenen'lah eo a! Hum. Ô le ty ry tantely a! Tsy vahaolana le ty ny toaka. Ka ninoninona olana manjo an'lah tsy vahaolana ny toaka. Mazava? Magila fa inona vahaolana an'lah? Hum, inona vahaolana? Hum, inona blème elah amzany? Lazao ary aloha ny olana e! Mba iarahantsika mamaha. Lazao ary aloha. Ka henoy tsara ary a. Hum, hum. Andeha hono lesy Mirana. Tsy haiko maninona. Ary amin'ity herinandro ity ihany izy dia lasa. Ka tsy efa zatra an'izany ve lesy ialahy ry Tantely a? Dia izany no mampivarilavo an'lah ohatran'io ve lesy? Ie, fa andeha mandritry ny folo volana lesy ary any an-dafin'ny fa tsy eto Madagasikara toy ny mahazatra fa elah angaha ahoana an? Oadray, Dia ahoana ialahy amin'izany Litia a? Ka eo indrindra isika izao. Za hono tadiaviny hanaraka azy. Avelako ny asako fa ny azy no atao mafy orina. Zany ve ho rariny hoy izy ialahy Litia? Tsy ô Litia ry Tantely a! Raha izay kosa ve lesy moa no mahasoa ny tokantranonareo, maninona izany e? Aza ka za za. Tsy misy dikany noho ny aty za koa. Tsy nisy herinandro akory ange nahavitana mariazinay izay e. Dia efa izay sahady ve no anaovany ahy? Hum, ka raha izay indray aloha Ratantely tena hum, tsy hitako indray aloha ny vahaolana azoko omena an'i lahy ty e. Marina e. Ka efa hoe vera sy tavoahangy hoa tsy efa niteny an'lah ve za? Tsy efa niteny an'lah? Mazava amin'lah zany. Tena mihisatra akia ny andro ry Anjara. Zany ve? Aiza ve akia vao roa volana foana ange izay no nahalasa an'i Rajo e. Mbola aiza ity folo volana akia. Io indray ndry ry finaritra. Marina e. Efa mba hoe ny tsy hieriteretan-dry an'izany nitondrako an-dry nivoaka androany nefa dia izay Ka sahady tsy dia efa amin-dry izay. mantsy akia ny toerana ka indry ery miteny ahy. Amin'ny maha namako an-dry nge no itenenako an-dry e. Dia rehefa vita kosa izany ny mariazinareo dia mbola ohatran'izao foana ihany no niainan-dry? Fantatry ndry tsara ange fa izao foana ny asany e. Ka tiako ange akia Rajo e. Tsy fitiavana fotsiny ihany ange akia no mahalavorary ny tokantrano iray e. Izany mpivady misara-toerana lava izany no tena fositra mety hoe handrava azy voalohany indrindra. Fantatro ange akia izany e. Hiezaka nampiova azy tsikelikely aho e. Eny ho ary finaritra e. Mahadomizely finaritra. Ela izany. Oay, Monsieur Tantely. Ka manahoana ianao mademoiselle? Manahoana? Oay, azafady. Izy aloha ny anjara namako e. Dia izy kosa akia Monsieur Tantely a. Ay, faly mahafantatra anao aho Monsieur Tantely. Za koa fa hatao fotsiny hoe Tantely ry zareo fa lava loatra izany a. Izany ve? Ie, ka inona ny vaovao ry finaritra? Azo antsoina amin'izay fotsiny hoe asa tsy haiko. Hum, tsy maninona mihitsy ka. Fa manahoana aloha izany tokantrano vao e? Hay, arahabaina marina aloha ianao e! Misaotra anao. Hay, vao vita mariage ianao? Félicitations raha izany. Eny e, misaotra anareo roa aloha e. Fa hono aho e, afaka miray latabatra aminareo eto ve aho? Tsy misy latabatra malalaka intsony mantsy sady kamo koa ahy dia indrindra fa amin'ilay mihinana indray re fantatrareo ihany. Ka dia sao manahirana ny vadinao ary izany e! Eh, izay tokoa aloha nefany e! Izay, izay ireto nge aminay roa vavy tsy maninona fa sao dia Tsy maninona izany ka, tsy maninona fa aleo angaha aloha aho ho any amin'ny toilette vetivety. Ay. Ory finaritra, iza akia iny? Olona nifankahalala tamiko fotsiny akia iny a! Hum, nifankahalala tamin-dry fotsiny a! Hum. Hita avy izany ny marina fa io indray ndry a! Izy aloha sady taviny ny volony e, sady bogosy no be detente. Sha, miteniteny foana eo kindry fa manambady ange iny e! Manambady? Hum. Fa ny fijeriny an-dry teo kosa aloha an! Maninona indray ny fijeriny ahy e? Ndry ho aza miteniteny foana ka. Zany no iziko. Sady efa tiako izy fa mangina eo ndry fa sao henony eo zany ka. Toa tsy nivalianao ahy ny fanontaniako teo e. Manahoana hoa ny tokantrano vao? Ii, ka tsy ho vao araka ny maha vao azy kosa ve ity fa ny fanontanian-dry koa nge ohatran'ny manano ihany e. Hay, za marina tokoa no adala e. Ary ianao sy ny fikarakarana manahoana ka? Le izy moa tsy le hoe nianatra? Ary tsy tara kosa ange ianao izany fa tena mahara-baovao mihitsy e. Io indray ndry ry Anjara a. Maninona ndry ahy e. Hum, fa ilaozako aloha akia nareo fa misy message tonga tampoka ity a. Antsoina any am-piasana maika be aho. Aha, sao dia mba za kosa no manelingelina anareo e. Fa moaiza marina tampoka teo koa ndry e. Tena tsy maintsy mandeha aho ry reto fa mazotoa nareo a. Antsoko ndry rahariva e. Eny ary e. Veloma ry Tantely a. Ya, veloma ary. Ianao izany tsy ho hitako intsony mihitsy inona ko. Eny e, veloma ry Anjara. Ka inona ny vaovao ankoatr'izay ry Finaritra? Hum, tsy dia misy loatra e. Fa hono hoa e. Hum. Sao mba tsy misy programme ianao rahampitso hariva? Ohatray? Fa ahoana? Ah, tsy eh, tsy izany mantsy fa misy dîner dansant izay izay tsy maintsy alehako rahampitso. Hum. Sao mba afaka miaraka amiko ianao fa za kosa aloha dia tsy handeha irery e. Ohatry, fa nahoana tsy ny vadinao no entina ka? Aha, tsy eto an-toerana re izy e. Ka sao tsy mety izany e. Bedin'ny fofom-batanao ve ianao? Aa, tsy izany mihitsy fa hum ka, oka marina e. Ao mory finaritra. Dia tena za rery ange no tena tsy mana-namana any e. Hum, mifona re aho marina e. Ataovy hoe tsy afaka aho ka. Eny ary e. Tsy maninona ary rehefa izay no safidinao fa rahoviana indray ary isika no mba afaka mihaona e. Ah, mipetraha tsara ry Tantely a. Aza manome fakam-panahy ny tenanao ianao. Fa hatramin'ny nahalalako anao ange dia tsy afaka aminao mihitsy ny eritreritro e. Hum, afindrao any amin'ny vadinao izany eritreritra mankaty amiko izany ry Tantely a. Ka efa nandramako nesorina fa tsy mety ry finaritra. Hum, tsy teo amin'izany toeran'ny vadinao aho ry Tantely a. Vao tsy ela akory ve ny mariazinareo dia izao sahady ny ataonao? Ka tsy fidiny ho ange ry finaritra le latsa-pitia taminao raha vao nahita anao fotsiny indray mandeha. Ifonako re raha nisy fihetsiko na fiteniko mety nanome fanantenana diso anao e. Aa, fa. Fa ilaozako angaha aloha ianao fa hay efa ora fidirako izao ka. Aoka moa ry finaritra. Marina e. Aza mandeha aloha e. Fa tara aho ah. Fa, fa hono hoa e, mba omeo ary ny numéro téléphone-nao. Hum, tena tsy maintsy mandeha ry aho fa veloma ianao e. Tsy manana an'ireny finday ireny aho fa tsy dia ilaiko loatra koa ange ireny e. Veloma ianao ka. Eny e, veloma ary finaritra e. Tena tsy azo nahodina mihitsy izy marina. Tena vao maika anefa lasa dia azy tanteraka. Ah, monsieur l'inspecteur, toa mandeha irery indray izy izany, hum? Aza dia manenjy diso ohatran'iny moa lesy ah. Fa resy ahoana e? Samy revy seul izao sika sy ialahy ko hoe resy ah resy. Ka ialahy ange mba célibataire fa za ange ity ka nilaozam-bady e. Dry, zany no tena fanararaotana, ialahy no te tsy hanararaotra any, he! Ka saika nanararaotra ihany lesy fa tsy nety ry Haja re. Fa, fa ahoana, misy sipa kely angaha any? Ka tsy amin'izany sipa kely izany intsony aho lesy e. Ndry, fa ahoana indray ary e? Tadidinao moa i Finaritra? Hum, hum. Hanambady koa izy. Finaritra, finaritra. Ee, efa hitako, efa hitako ve izany? Aa, le tovovavy mifanena tamiko tany mpakana akanjo mariazy lesy e. Ay. Le hanambady koa izy e. Ay ve, fa, fa nisy inona? Efa fantatr'ialahy moa fa nahemotra ny raharahany e. Ay, Fa nen'lah anie no fantatro fa efa vita aloha e! Io indray elah le izy. Ka izany ko! Tsy voatery ve ity elah nilaza hoe fanararaotana izao ka inona indray e? Eny e! Ilay mba mitsindrotsindroka eny anie no teneniko fa tsy zavatra misaringotra ohatran'ity tadiavin'lah atao ity e! Hein! Ka henon'ny tohin'ny tantara ve elah sa ahoana aloha e? Ho eto ara ny tenin'lah e! Mbola rahoviana lesy vao alaina koa ny antso a! Eny e, ka henoy tsara ary a! Hum. Nifanena indray izay aho omaly. Nitsoriko taminy ilay tsy nitataopoko fa tsy nety izy. Nasaiko niaraka tamiko taty izy fa tsy nety lesy ilay izy aza. Tsy nety. Inona ity ry Tantely fa tsy samy vita izany e? Samy vita anie izany e! Ka za ange ity tena maty tanteraka aminy e! Ny hafaliako nahita azy omaly hozy izy ialahy. Oay, oay, oay. Maty aho, maty. Mba taitra fotsiny lesy ialahy fa maty ahoana ary. Tena tsy zany mihitsy ny lesy a. Tena mino ny fisian'ny coup de foudre ve aloha ialahy e? Ary ialahy ve aloha mino ny fahamasinan'ilay voady teo ambony alitara e? Ilay hoe Eny. Io indray ialahy, io indray ny adala. Tsy any izao any resaka fa manginy lahy. Sady ny tsy fantatr'ialahy ange dia tia ahy koa no tena fijeriko azy e. Fijerin'ny lahy izany, fijerin'ny lahy fotsiny izany e. Aa, tena tia ahy lesy izy e, tena tia ahy mihitsy izy fa tena tsy resaka fotsiny no resahako amin'lahy. Ô ry Tantely a, tsy vao teo ve lesy ialahy nilaza fa Tsy nety izy ka hoe tia indray a! Tsy azoko mihitsy. Hendry lesy izy a. Ary noho izany ngamba no tena antony nandavany anah. Oh lety ry Tantely a! Mba noeritreretin'lah moa fa mba mety noho ny fitiavan'ny vadiny anie no nandavany e! Fofombadiny lesy fa tsy vadiny a! Ohatray! Sady raha tiany noho ny vadiny ve aho? Tena lasa adala ialahy! Ary ny vadin'lah moa mba mba ahoana amin'izany ka? Ka, ka mbola ho ela lesy izy vao hiverina. Hay moa ka tadiavin'lah analana andro fotsiny izany ilay zanak'olona, nefa ialahy hidongy fitia mihoatra noho ny an'ny vadiny. He! Tena tia azy lesy aho ry Haja. Tena tia azy aho. Rehefa tafaverina ve i Mirina tsy ho hita eo ihany izay atao e? Sao dia mba hidiran'andro amin'izany lesy ialahy ry Tantely a! Tandremo ny tsako tsy re ka hoe kenda vao domy aho ranotra, ialako lavitra. Ah, manahoana ianao? Oay, tena tsy nampoiziko mihitsy ny naheno teny gasy tampoka teoko. Tena tsy nandiso ahy mihitsy ny eritreritro fa malagasy ianao e. Malagasy irery aty an-tanin'olona aty. Ianao koa izany mipetraka aty? Hum, ka miasa aty aho. Ah. Efa ilailaina no nahita anao misakafo irery toy izao fa tsy sahy nanantona e. Nahoana kosa ka olona samy malagasy izao ve? Zara ary mba mifankalala mba miresaka teny malagasy ry. Azafady aloha e, Rajo aloha no anarako e. Ny ahy kosa Mirana. Eh, madame sa mademoiselle raha tsy mahadiso? Madama ka, ataovy fotsiny hoe Mirana fa tsy maninona e. Ny ramose anao koa izany eto eto Marseille eto? Hum, Any Antananarivo izy ka. Hay kosa, hay toy ny fofombadiko ihany izany ko. Hay tena samy singan-drery aty an-tanin'olona marina izany isika sy ianao ko. Eh, satriko foana hiresaka aminao eto nefa jerevo ny famantaranandro efa latsaka fefany sady ny amin'ny roa. Aleo aloha andeha fa sao tara eo e. Eny tokoa, za koa sao dia tara fa veloma ary ianao e. Eny ary e. Tena tsy le tantely indray ve ity mijoro etsy aloha etsy etsy e? Hum, marina ihany aloha tenin'i Anjara e. Sady tavy ny volony nefa efa manambady. Hum, aleo fa hodiako fanina ka. Tena tsy mahita sa mody tsy mahita ramatoa kely finaritra? Hay Tantely, manahoana ianao? Manahoana finaritra? Dia ho sanatria hoe za mihitsy ve no andrasanao eto e? Ary ahoana moa no ahalalanao hoe ato aho no miasa e? Hay moa ianao polisy. Ka nahatezisanao ve izany? Ka misy antony nge matoa manao an'izany e. Tsy azonao an-tsaina ve ry Finaritra? Ary mba fantatry ny vadinao ve izany e? Ka efa niteny anao ange aho fa tsy eto an-toerana ny vadiko e. Hay moa tsy eto ny saka dia manararaotra ny voalavo ô! Ary mba matetika tsy eto an-toerana ange izany vadinao izany e! Aa, tena mbola tsy mipetraka eto aloha izy amin'izao amin'izao fotoana izao e. Any an-dafy any izy izao aloha no miasa, azonao? Hum, fa inona indray aloha no nitadiavanao ahy aty e? Mbola maika aho mantsy e, mbola ho any an-tsena aho dia sao mihidy magazay fa aleo aloha handeha ka. Tena marina ange ry finaritra fa tsy miala aminao mihitsy ny eritreritro e. Eo indray ianao. Efa hodiko ny saiko na andro na alina fa tena tsy mety ry finaritra. Tsoriko aminao ry Tantely fa ohatranao izao mihitsy anie ny karazan'olona tiako e. Nefa manana ny vadinao ianao, za koa manana ny fofom-badiko ka hum avelao re izany ho amin'izao e. Tena tsy nahandiso ahy ny eritreritro fa mba taitra tamiko ihany koa ianao. Na dia sombintsombiny fotsiny aza ange omenao ahy dia ataoko ampy ahy izay e. Hum tsy mahay an'izany aho ry Tantely ga. Ny ahy ny fitiavako a. Na omeko manontolo aho na tsy omeko mihitsy. Dia omeo ahy manontolo indray ary e. Tena efa nisy nahazo ambongadiny talohanao nge le izy ry Tantely e. Dia ahoana izany ka? Hein? Aa, afindrao tsikelikely ho an'ny vadinao ze saika natolotrao ahy e. Dia tena tsy hiova hevitra mihitsy izany ianao? Tsy anjara re ny antsika ry Tantely a. Veloma ianao ka. Ary mba omeo ahy ary ilay oroka sady voalohany no farany dia Andao anao ahy e. Ao ary e. Zay, velomy Tantely. Velomy finaritra. Ary mba raso ihany ity numéro ity sao mba misy lanao ihany any aoriana e. Hmm, malahelo an'i Rajo indray nga finaritra. Rajo? Odray, fa misy ankoatra azy indray ingahy e. Tadidin-dry moa i Tantely. Tovolahy ohatran'ireny ve kery finaritra ho adino. Fa ahoana aloha e? Nihaona indray nge izay e! Odry! Hum, dia mbola nitory fitiavana tamiko indray izy fa mbola nilaviko ihany aloha e! Mbola? Hum. Efa nitory fitiavana tamin-dry izy izany taloha raha azoko tsara. Ee, dia efa nivaliako, nefa dia iny mbola sahy namerina indray. Hum. Fa inona anefany aloha ny antony hoe nandavan-dry azy e? An? Fa i Rajo ka! Finaritra! Maninona anefa aloha raha nandramana e? Rehefa tonga ve Rajo tsy ho hita eo ihany izay atao sady ndry koa nge tsy mahalala an'izay ataon'i Rajo any e! Hum, asakasiny akia raha te hanao hadalana any izy a! Efa nifanaiky izay ko! Olon-dehibe mifanome toky akia ka za tsy hanitsaka azy mihitsy a! Ny lehilahy ange kia ry finaritra ka lehilahy ihany e! Hum, ny tokantrano ange kia hono a tanim-bazimba e! Izay manitsaka aloha ihany no kely ila. Dia atao aiza ary izany tantely sy ny fitiavany amin'izany ka? Hein? Hum, nitsoriko taminy fa mba taitra taminy ihany aloha za e! Nefa nazavaiko taminy ny antony tsy ahafahanay miaraka. Dia nanaiky fotsiny tamin'izao koa izy? Ka rehefa tsy manaiky aho moa inona ny ataony eo e? Dia mijanona ho mpinamana fotsiny izany? Hum, tsy nisy resaka an'izany aloha fa samy misaraka fotsiny izay dia samy lasa e. Ka afaka mihaino ny soso-kevitro ve ndry amin'ny hoe mampinamana antsika ary e? Hein? Ka oviana aho moa tsy nihaino sy tsy nanaiky izay tenin-dry e? Ka izao ary e. Mino aho fa manana numéro téléphone ndry. Dia izao, antsoy izy an, dia lazao azy fa hijanona ho mpinamana nareo. Ka sao vao mainka hanome fanantenana diso azy indray ange akia izany e! Mba hihazonana ny fifandraisanareo akia izany a! Ka tsy hay ange izay havoakan'ny ampitso e! Mety ve izany ozy ndry e? Izay aloha atao e! Any aoriana any ho hita eo ihany. Ao ary akia fa atsoko izy a. Manahoana Rajo? Efa ela angaha ianao niandry teo? Hum, ka tena vao tonga mihitsy aho io. Fa misaotra anao aloha nanaiky ny fanasako e. Ahoana moa an tsy hanaiky e? Ny olona rehetra rehetra ve manao fety any an-tranony dolidoly miaraka amin'ny fianakaviany dia za rery no hijanona rery ao an-trano ka. Za koa aloha nieritreritra an'izany e. Izay mihitsy anie no nanasako anao hiara-misakafo amiko e. Za koa aloha tena misaotra anao e. Ah, nieritreritra hoa za teto nahita anao niala tery amin'ny parking tery. Fa misy inona Rajo a? Toa nangina tampoka teo ianao? Hum, adala hoa za tsy nahatsikaritra hatramin'izay naha mpinamana antsika izay fa hay ianao ity tena kanto sy meva toy izao an. Hay, ianao koa manao izay mahamenatra ahy ka. Marina ange izany ry Mirana e. Homelohanao ve aho raha mitaky bebe kokoa noho ny fitiava-namana no omeno ahy hatramin'izay? Za ange manambady e. Ka za koa ary anie manana fofombady e. Tsy hiteny aminao mihitsy aho hoe isaroa ny vadinao fa samy irery aty an-tanin'olona aty tsika aloha dia aleo mba miaraka e. Tena tsy nampoiziko izany teninao izany ka. Aleo aloha za hieritreritra ka. Tsy ela be nefa ny valin-teninao a. Eny re, fa tsy aleo ve ato tsika misakafo e? Eny ary e. Eh, finaritra. Mhm. Tena tsara be iny film iny a. Eny hoa, tena latsaka mihitsy ange ny ranomasoko fa ianao nga ahoana? Ka tsy maintsy hoe mandresy ho any fitiavana e. Hafa ry se ny amin'ny fiainana tena izy a. Io indray kosa ianao e. Efa nifanaraka ange tsika fa hijanona ho mpinamana dia ianao mbola miteny ohatran'izany ihany e. Azafady ary re. Ao fa ho mpinamana mandrakizay isika sa ahoana ry finaritra? Zay ahay. Fa iza moa inona ny lohatenin'ilay izy teo e? Tsy hoe attrape mon cœur ve? Hay tokoa moa. Hay ary tonga tsady koa sy za zany a. Dia rahoviana indray isika no hihaona ry finaritra? Hum, antsoiko ianao rehefa malalaka fa misaotra aloha fa nahafinaritra iny fitsangatsanganana iny e. Velomy tantely. Velomy finaritra. Tena lasa izy. Raha mba fantany mantsy. Eny e, fantany moa izany fa nolaviny. Ny fitiavako anefa vao mainka romotra dia romotra mihitsy ny aminy. Hum, dify tantely marina. Tena tsapako fa mety azy koa anefa tsy afa-manoatra ka. Hum, tsy maintsy mandefitra ny fitiavanay e. Manahoana ny malalako? Dia manahoana fotsiny ve ki? Tsy misy bisous akory ve? Ao ary re e. Ahoana, afa-po? Zahay ahay. Fa ho aiza indray aloha isika sy ianao androany e? Ka aiza ary ny tian-dry e? Izay tian-dry nge no tiako e. Eny tokoa hoa Rajo a. Tena efa ho avy sahady ity ny andro hiverenantsika hody amin'i Madagasikara. Dia ahoana ny amintsika ka? Hum, raha izaho manokana aloha dia tsy hitako hoe maninona no ajanona e. Ka tsy afa-manoatra ange tsika Rajo e. Dia sahanao ary ve ny miteny fa tsy nahafinaritra ny fiarahantsika hatramin'izay e. Izany aloha tsy laviko nefa. Nefa ahoana indray araka? Efa nifanarahantsika ange fa aty ihany tsika miaraka e. Ah, ndray, dia tsy misy dikany taminao izany ah. Hum, izaho kosa angaha tena Izaho ange izany. lasa tia anao e. Kilalao no natao nefa nivadika ho fitia mafy orina dia ahoana izany? Dia ahoana indray ary ny amin'ny vadiko sy ny fofombadinao e? Hum, raha ny momba anay ry Mirana, azo foanana iny e. Rehefa tsy misy ve ny fitiavana atao inona moa tokantrano e? Dia tadiavinao hisaraka amin'ny vadiko aho izany? Hum, tsy amin'izay aloha ry Mirana. Ny any aoriana any angamba aloha tsy ferana e. Fa tena tia ahy tokoa ve aloha ianao ity e? Mbola sahanao ihany ve ny manontany an'izany e? Jereo ary ny tokantrano saika ahoriko na ajanoko noho ny fitiavako anao. Tsy noho ny fitiavana ihany ve izany hozy ianao? Dia manaiky ny hizara amin'ny vadiko izany ianao io? Misy azoko atao ankoatr'izay angaha hozy ianao? Rehefa izay no anjara toerana omenao ahy dia tsy maninona ka. Ka tsy hivadika amin'izany indray nefa ianao rehefa any aoriana any an! Soa manko tsy hanaiky indray ianao ka ho terenao hisaraka amin'ny vadiko aho. Eny re ry Mirana, manaiky aho raha Ary manome toky fa tsy hampisaraka anao amin'ny vadinao. Nafinaritra ve aloha ny dian-dry tany ambanivohitra e? Ie, misy ohatran'ny mahazo rivotra madio ve kia? F'inona aloha ny vaovao hatrizay tsy nihaona an'izay e? Hum, tsy dia misy loatra e. Hum. Hay, izao e, ho avy akia hono Rajo raha afaka-pitso a. Tsara kosa izany ko. Dia ahoana ny amin'ny tantely aloha amin'izany e, hein? Ahoana ahoana moa fa mpinamana ange izay e! Tsy misy ankoatran'izay. Finaritra a! Hum. Fantatro ange ndry e! Eh, namako ndry dia fantatro tsara ary izaho koa mahalala tsara ny atao hoe setroka sy tomany. Inona indray ary ny tian-dry ambara amin'izany? Ka ry reto nareo samy ity nefa dia mody hoe mpinamana mpinamana. Ah, io indray ndry a! Fantatry ndry tsara anie ny antony tsy ahafahanay miaraka e! Izy manambady a, dia za koa hanambady. Nefa samy nilaozam-bady ihany koa nareo. Ary efa samy hiverina ange e! Eny e, tsy hampiady karajia amin-dry no ataoko eto fa te hanokatra ny mason-dry fotsiny aho amin'ny maha-mpinamana antsika e. Tsy tiako hanenina ndry any aoriana any, izay no ohatran'ny hoe iresahako amin-dry foana fa sao dia hoe manosika an'ilay any tena tia ndry. Eny e, misaotra ndry ihany akia ary anjara a. Manaiky aho fa tena tia azy, angamba ndry ary efa niteny teo hitan-dry hoe tia azy aho. Izay mantsy hoa. Nefa efa teny nomena akia hoe hanambady an'i Rajo aho dia raha tsy hoe i Rajo angaha no mandà dia hafa indray izay. Eny e, manaiky ny fahendren-dry akia za a. Nefa manahy ihany e, tena tia an-dry nge akia Tantely e. Hum, ok izany ho any ka. Efa hoe tsy anjara ho any nenay. Ah, tena efa tsindrin-daona ihany anie izany ramose izany fa hein, ho avy madama e. Oadray, io indray fa lasam-borona ny adala. Ol-ty ry Tantely a! Elah ange no resahako eto e! Hay ve elah indray e? Ka ahoana hoa? Falifaly ve fa ho avy Rafotsy? Hehe. Ahoana moa no tsy ho faly lesy e? Ol-ty ry Tantely a! Maimaina ange izany famalian'lah anah izany e! He. Ka mbola lasa any amin'ny finaritra ihany lesy ny eritreritro a! Hay ny an'lah raharaha ilaina ko! Mba mipetraha tsara letsy a! Mba ny tokantrano amin'izay atrehana. Mazava izay. Dia mora ery nge lesy izany filazan'lah izany e! Eto aho mieritreritra fa tena tsy afaky ny hiaraka mandrakizay angamba izay. Izany mihitsy ilay tia mahalasa eritreritra anah. Tsara rehefa tsapan'lah izany. Ary aleo izy ho any fa tsy efa niverina koa ve ity izay ny fofombadiny a! Tsy efa atao ary izao ny raharahany e! He! Ka le izy atao mariazy mihitsy lesy no tena tsy zakan'ny saiko a! Hoe ho lasan'olona izy e, hanolotra ny fitiavany iray manontolo ho an'ny olona hafa e, zay lesy no tsy zakako ry haja. Tantely a! Ka ho lasa adala eo ialahy raha izany no eritreretin'lah. Tsy ny eo an-tanan'lah no atao izay mahamety azy fa. Eny e, eny e, tsy misy azonay atao afa-tsy ny mionona tokoa lesy e, azon'lah? Izay mihitsy. Ka aleo arahako ny teniny. Afindrao amin'ny vadinao izy izay saika omenao ahy. Zay ilay izy niteniny tamiko. Hitan'lah ry zany e! Izy ary mahatsapa an'izany ko! Tena tsara izany! Ka nahoana re zay no tsy mifanena taloha koa noho ny tsy nionana iny e? Tena mafy lesy mahazo ahy lesy ry Haja. Mafy. Za aloha tsy afaka hamaly an'izany fanontanian'lah zany e! Fa matoa iny ny anareo vao nifanena tamin'iny fotoana iny dia izay no voasoratra e! Dia tena natao tsy araka zany zay hoy ialahy? Ie, i Mirana no natao ho vadin'lah, dia izay. Dia mety mbola hanaiky an'izany ihany ny saiko fa tsy amin'izao kosa lesy aloha, tena mbola mijaly lesy ny eritreritro ry Haja. Dia an'lah ny an'lah zany ko. Tena noheveriko fa mba nampiova anao ny nanao stage tany an-dafy. Inona indray izao no tianao lazaina amin'izany teny tsy tonga volana izany ka? Ka nanantena aho fa rehefa avy miverina avy any ianao dia tsy handeha lava toy ny fanaonao taloha intsony. Mba milamina ny tokantranontsika amin'izay. Nenao dia izany foana. Ianao koa izao mba noheveriko fa mba efa niala tamin'izany fomba fisainanao izany ko. Za kosa ange akia efa mba niezaka ny ho tonga aloha ato an-trano foana e. Ianao anefa maizina foana ny andro vao mody. Kay, ka zany ary ange ny asako ataoko ahoana ary e? Mba asiana fetrany ihany akia a! Rahoviana ny asa no tapitra e? Ny tokantranontsika no mila fikarakarana. Ka efa noteneniko ange ianao hoe haka mpanampy fa ianao no tsy nety e! Fantatrao tsara fa tsy mpanampy izany no ilaintsika fa ianao. Ianao mba manafana ny tokantranontsika. Dia izany foana ve no famaliantsika ato amin'ity trano ity e? Soa aloha fa mba tsy misy zaza e, fa raha tsy izany angamba dia vao mainka ho lozako. Eo indrindra koa isika izao. Sao mba tokony hiteraka amin'izay aky isika? Hum, ataoko hoe adala ianao ka ho tezitra. Jereo moa izany famalinao izany ry Mirana, tena zava-dehibe amiko ange izany e! Aminao? Tsy mahalala afa-tsy ny mahasoa anao ianao ka! Ary izaho ve efa mba noeritreretinao fa mba tokony hanana ny teniko amin'izany fanapahan-kevitrao izany? Mirana, mba asainao misaina tsy miangatra hoa, mety mba hanamafy orina ny tokantranontsika anie ny fananantsika zanaka e! Amin'ity asako, vao eo aho niteny taminao fa vao mainka hanakorotana antsika izany nefa dia nenao ihany ny asesika eo. Tena leo be aho, indrindra fa ny resaka aminao. Hum, za koa mba ampoka ka. Aleo aloha aho hivoaka fa haka rivotra kely fa tena hum, leo koa aho ka. Tena niova mihitsy ange ianao hatramin'izay niverenanao izay e. Eh, ka niova tsara hono sa niova ho ratsy? Ohatra ny lasa nangatsiatsiaka izany ko. Raha mba fantatrao mantsy, tena tsy aminao intsony aho. Ahoana ozy ianao? Tsy haiko ange izany ngonongononanao ao e. Hmm, tsy hitako izay lazaina anao fa za aloha tsy mahatsapa hoe niova izany e. Jereo fotsiny a. Hmm. Efa ho iray volana izay no nahatongavanao nefa toa mbola tsy nasianao resaka akory ny momba ny raharahantsika. Amin'ny fomba ahoana re ny ilazako aminao fa tsy mahazoto loatra amin'izany intsony e? Rajo a! Fa inona foana ny ngonongononanao ao e? Allô? Allô? Ah, ah ianao? Eh, bonjour. Eh, zao dia zao ve? Eny e, ho avy ary aho. Eny e, zao aho dia ho avy. Eh, andeha vetivetika aloha finaritra. Fa misy inona Rajo a? Iza le nitady anao teo e? Mm, ilay namaky any am-piasana fa aleo aloha andeha. Fa inona loatra ary ty mahazo azy iny e? Fa misy inona ry Mirana no miantso manaitra ohatran'ireny nareo a? Tsy misy niniana ratsy fa mba te hahita anao aho. Za ty le efa taitra mihitsy ko. Hum, leo be ny fiainana ao an-tranonay aho Rajo a. Aiza ve dia ady lava tsy misy iainana isan'androko. Fa inona indray ny famalianareo tao e? Inona moa raha tsy momba ny tsy fitovian-kevitra ihany e? Tadiaviny hiala amin'ny asako mihitsy angamba aho vao afa-po izy. Izany aloha dia tsy hisy e! Dia ahoana izany? Hum, aleo akia izany ho any ka. Aleo izay mahasoa antsika no eritreretina ko. Fa hono hoa, teo akaikinao angaha finaritra tamin'izany telefaonina teo iny? Ee, teo mihitsy izy ka. Hitako moa ianao no toa maimaina tamiko ery ko. Io indray ndry fa saro-piaro a. Azafady ary e. Raha misy ange ny saro-piaro dia za fa tsy ndry e. Azafady hoa f'ndry koa o, ary aza tezitra ohatran'io moa e. Moa ka ndry mahasosotra ko. Ao fa ataoko bisous izany malalako izany. Zahay no tokony ataondry fa tsy mila vanona eo ko. Oadray le ty e. Tsy mirana vadiny tantely ve itsy miaraka amin'ny kofboay itsy? Sady tena mifanoroka mihitsy ange izy izany e. Jereo ireto fihetsiny, toy ny mpivady mihitsy. Sao dia mba tsy izy ary io fa izaho no diso fijery. Aleo aloha hoe jereko tsara eto ihany aloha fa mino aho fa tena izy io. Nefa ho hitany eto aho raha vao aleo fa ery amin'ny parking ery ihany no hitazana azy. Tena io mihitsy ilay 205 fitondran'ny tantely. Tena izy io raha izany. Inona re no ataoko e? Aleo aloha raha tena azo antoka tsara vao miresaka amin'i Ledala fa aleo aloha arahako maso akaiky Mirana nanomboka teto. Ahoana lesy ry Haja? Sao dia mba hitan'lah lesy le dossier momba an'ilay afera nahalatra fiara iny? Sao dia hitan'lah hoa ilay dossier iny? Ialahy ity mena inona? Ohatray, dossier inona ity izany ry Tantely? Fa inona ity ty mahazo an'lah? Zao lesy a, misy resaka saiko holazaiko amin'lah lesy ry Tantely a. Hum. Ka ny tsy lazaina fa loza ny adala mandinika eo fotsiny. Ka zavatra tena sarotra be nge ity le izy e, marina ry Tantely e, tena sarotra. Fa misy inona le ty e? Ialahy koa lesy toa ohatran'ny mampitahotra anah indray. Zao letsy a, hitako niaraka tamina lehilahy zay ity i Mirana. Fa misy firifiry moa lty ny client ny lehilahy miaraka aminy ka zany ange lty ny asany e, tsy fantatr'ialahy? Eny e, fa ka ohatry ny tsy mikasika ny asany mihitsy ange ny fifandraisan'izy ireo raha ny dinihako tsara e! He! Tsory lesy izay tian'lah ho lazaina fa aza ahodikodina tahaka an'iny ny resaka e! Zao lesy ry Tantely a! Mampirafy ny vadin'lah. Zay. Mety amin'lah zay. Ka efa teneniko an'lah fa be dia be hoa ny client lehilahy mifandray aminy. Tsy mazava amin'lah foana ve izany teniko izany e? Client ve lty dia orohana sy angotingotiana izany dia client? Hum? Oh lty ry Haja, tena marina ve lty izany zavatra lazain'lah izany e? Ny masoko zo letsy no nahita. Tena nifanoroka mihitsy ry zareo. Traitraitraitraitra. Ary taiza? Tery amin'ny restaurant tery Ambodifilao tery. Oh letia ry Haja! Dia tena i Mirana ve lesy no hitan'lah? Sao kosa lesy mba olona mitovitovy fotsiny ah! Tantely a! Tena izy hoa mantsy an'lah. Sady miala tsiny amin'lah fa efa nanao fanaraha-maso manokana ny momba azy aho ka tena voaporofoko fa tena miaraka ry zareo. Tena miaraka lesy a! Ka nahoana lesy no tsy nitenen'lah anah zany mialoha an? Maninona izao lah vao miteny an'izany? Ka mbola nanao fanadihadiana hoa. Mbola nanao fanadihadiana anie ny tenako amin'izay mba hahafahako tsara. Ka tena sûr ve lah fa manitsaka tokoa iny vadiko iny? An? Miala tsiny aho lesy a! Zay no marina. Zay mihitsy no marina zay. Tena tsy nahapoiziko mihitsy lesy izany zavatra lazain'lah zany. Ka izay aloha no misy e! Matoky an'lah iny aloha fa hoe mirana manao an'izany. Ary tena manao an'izany. Nefa tsy inoako ihany aloha e. Hum. Zao ary an. Araka ny fanadihadiana nataoko dia eny amin'ny restaurant eny Ambodifilao an, eny, eo ny fihaonan-dry zareo isaky ny amin'ny enina ora sy sasany eo eo ka eny izy jerena. Zay. Tena mbola tsy mino aho lty a. Hay, efa nolazaiko aloha ny toerana e. Hum, fa misaotra an'lah iny aloha dia tsy mijery arina tavy e. Da inona fotsiny moa lesy ny maha mpinamana raha tsy izany e? Zay no azoko atao aloha. Eny e, zao an, aleo ity anio dia anio ana dia efa andeha ho eny e. Io nen'lah fa miantso efa. Allô? Oui? Oui, mbola ho taraiky indray ianao androany? Fa misy inona? Misy dîner d'affaires? Hum. De zay zany ko. Ie. Bisous. Bisous. Dîner d'affaires. Dîner d'affaires angaha mibetsaka any? He. Le tsahana ange lesy leoko ihany fa le efa nandalo tany mihitsy no tena tsy laitrako e. Aleo fa ho hitako eo ny marina androany. Eh, efa ela ka akia ndry niandry anah teto. Ela ela ihany. Miala tsiny akia fa tena tratra ny embouteillage ah. Ah, tsy maninona akia. Efa ni-commande jus aho fa nangateta be. Io veran-dry e. Mhm, misaotra. Ka manahoana amin'izay akia izao fanomanana ny raharaha? Toa mbola tsy nahazo invitation ny namana ko. Ka ny momba an'izay mihitsy ange no nitsoko an-dry e! Ka misy azoko anampiana an-dry angaha e? Tsy izany akia fa izao an! Hum? Ohatran'ny hitako tsy mazoto indray ange Rajo e! Ahoana tsy mazoto Rajo fa maninona e? Sady amin'ny fomba ahoana koa moa no nefa no ahafahan-dry milaza an'izany e? Hum, fa hoe tsy haiko akia. Tsy mbola nasiany resaka ange ny momba ny mariazinay hatramin'izao e! Izany e? Izy alim-pody foana isan'andro. Androany izao dia hoe misy dîner d'affaires hono dia ho alina indray izy vao tonga dia ohatran'ny toa lasa tsy rarahiana izany akia. Ka sao dia mbola misy manahirana azy akia? Hum, na dia izany kosa aza ve e! Sady izy ohatran'ny hoe misy mi-téléphone lava izany e! Hum, sao dia mba nisain-dry kosa raha ny mamosavy an-dry aloha e, an? Hum, raha mba izany akia tsy maninona fa mino aho fa zavatra hafa mihitsy no miseho a! Aza mieritreritra an'izany akia aloha fa hono hoa, jereo indray, tsy tantely ve iny miditra ny restaurant iny? Hay, oay, ie, izy tokoa akia iny e! Izy iny e, ah! Indraindray ange dia misy ihany ilay tonga tsy nantsoina nasesiky ny razana e! Manomboka indray ndry a! Marina ange tsy izany ry finaritra e! Otry, ary toa tsy hitany akory tsika izany ko! Iny izy fa naka latabatra ery amin'ny zorony ery. Atsoko? Aa! Aza miadaladala eo ki ndry fa hum raha manina izy dia manatona eto fa aza tsotsoina izany ka. Ity ry Haja a! Dia tena mino ve lahy fa tena tsy ho hitantsika eto amin'ity toerana ity? Tsy moramora lesy ry Tantely a! Teto foana no tazana hatramin'izay fa tsy tsy hitany mihitsy e! Ary sao dia mba lasa ary zareo ka! Olety e! Efa amin'ny enina sasany nge izy io e! Hum, calme fotsiny lahy aloha e! Ho avy eo foana izy fa mitonia tsara aloha, tonia ialahy. Dia hono ary ity, inona no ataoko raha ohatra ka tonga tokoa ry zareo? Hum, asakasaka ialahy indray aloha ny amin'izay e! Fa aoka mba tsy hisy korontana an! Tsy hampiova n'inon'inona izany tsinona. Oay! To, to i. Miala any angaha? Miala any angaha? An? An? Finaritra akia! Aiza? Aiza le? Aza tonga dia miherika ialahy fa ery amin'ny sisiny ery izy iry. Hitan'lah. Ka, ka iza amin'izy roa ireo ity no, no finaritra? Iza amin'ireo? Le orin'ny anjely io lesy fa le tiako koa. Ka anjely anankiroa nge izao ity no hitako eto raha izany e! Le lava volo be ilo ty a! Le manao lobaka fotsifotsy. Tena marina ny tenin'lah. Tena tsara tarehy ilay izy. Voany tanteraka i Mirana fa izy somary tsotsotra fotsiny. Andao ity hanadonana iny e. Fa sao dia adinon'lah ara ny anton-diantsika aloha e. Hein. Eny tokoa. Nefa tsy maninona e. Eny e. Isika mitazana eny ve tsy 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 hahita e? Asa. Dia ahoana raha hitan'i Mirana amin'izay ka? Sao dia mba mpijoko lasa voajoko e! Tsy ahoako lesy zany a! Zay ataony tsy raharahako, andao iny. Hum, reny ary ny ndry fa nanatona. Aiza akia? Reny. Sady le namany koa tsy masosotra a! Ary mba mitenena mora fa sao henon'ny eo e! Marina izany. Manahoana nareo roa? Manahoana? Manahoana Tantely? Eh, izy ry zareo no hihaja. Namako eh, izy. Ah, izy indray de namako izy ay de mpiara-miasa amiko. Mm. De izy ry se no finaritra. Mm. De izy no anjara namany. Ay, ah, faly mahafantatra anareo roa ny tenako e. Izay koa. Fa hono ah, mhm. mba afaka miaraka misakafo aminareo roa eto ve aloha izahay e? De ahoana akia izany ry anjara? Hmm, tsy maninona mihitsy ka. Fa fa hono hoa, samy mbola mpitovo mademoiselle daholo angaha aloha nareo reto e? Io indray lety. I Anjara aloha eny e, fa za. Izy lesy efa eo an-dalam-panambadiana. Iny ny an'lah fa miditra ry Tantely. Dia naka latabatra. Toa izy irery lesy. Fa iza kay no resahanareo? Eny hoa. Aa, itsy anabavin'i Tantely itsy re izany e. Ka tsy antsoina hiaraka amintsika eto izy e. An? An? Iny ny ankilany ny an'lah, tanlah iny. Ohatray. Tsy Rajo ve ki iny ry finaritra? An? Rajo? Hay! Oay, tena izy tokoa kia! Ary toa nanatona an'itsy hoe anabavin'i Tantely itsy. Eny hoa. Hum! Mifanoroka. Fa ahoana izao? Ndry, fa, fa hono hoa, fa, fantatrareo nga io, io tovolahy io? Hum! Finaritra! Andriamanitra ô! Oay, vonjereo ity fa torana ity a! Torana ahoana e? Torana ahoana? K'efa hoe torana fa vonjeo, avia koseho! Tena torana marina ity ry aza fa. Ao ry reto a, alefaso e! Toany, toany. Fa inona no nazanao tery finaritra? Efa tsy maninona tokoa ve aloha ndry e? Hum, tsy dia maninona intsony e. Ity aloha e, ity aloha sotroy ity rano ity dia avy aloha izy aloha reto mba haka aina kely a, dia aza totofana fanontaniana toy io aloha ka. Efa tsy maninona intsony ary reto a. Fa afaka hiaraka amiko any amin'ny toilette vetivety ve ndry ry Anjara? Ndao ary e. Fa inona lesy no nahazo azy tampoka teo a? Hum, dia tsy haiko ity e. Fa inona aloha izao no ataon'lah e? Jereo ireto izy toa ireny mpivady ireny mihitsy, hitan'lah ireo? Ohatran'ny tsy nampaninona indray lesy ny nahita azy roa nifanoroka teo fa saika tapaka ny lalan-drako tamin'ny finaritra torana teo iny. Ohatra e! Ka inona hoa izao no atao? Inona izao no ataontsika ary izao? Izao a, izao inona lahy? Pio sary fotsiny dia aleo aloha dia samy misakafo. Hum, izao. Tena hevitra mety izay. Ahoana aloha ny fijerin'lah an'ilay Anjara e? Tsy milay? Mifanahatsahana aloha ianareo e. Izany indrindra. Fa aleo aloha hikisaka etsy amin'izay. Hum? Dia eo no afaka maka sary. Sa? Aleo izay no atao e. Tao ary. Ohatran'ny latsaham-baratra akia aho nahita an-dRajo nifanoroka tamin'ilay tovovavy teo iny a. Hitan-dry? Tena tsy nandiso ahy mihitsy ny eritreritro fa tena manitsaka ahy izy e. Tsy hitako akia izay tenenina ndry ry finaritra a. Efa reny ny zava-misy ka. Inona izany izao no ataon-dry? Hum, tsy haiko akia, very hevitra aho. Mba toroa hevitra akia za. Miteny mora foana aloha akia, izay no mahamora zavatra e. Zavatra inona no hamoraina e? Vita hatreo ny akia ny aminay a. Tsy hanaiky mandrakizay an'izay lehilahy manitsa-bady izany aho. Vao tsy tafiditra akory ary aho dia izao no nataony fa maika fa any aoriana any aa! Aoka ihany akia ka. Dia inona anefa hoa ny ataon-dry e? Hum, andeha hamonjy ny latabatra aho dia hisakafo. Ataoko tsy fantany akory fa nahita azy aho ny amin'ny androany aloha. Fa rahampitso izahay miresaka. Dera an-dry akia izaho amin'izany a. Ary andao tsika handeha fa efa sasa-miandry koa izay Tantely. Hum, te hihaja koa. Sady hafahafa ange ny fijeriny an-dry teo e. Eish! Ndry kely finaritra aza manao izay mahamenatra ahy eo a. Eh eh, manao ahy reny tsy mahalala maty ka izao vao menamenatra eo. Aoka moa akia. Hum, ndao amin'izay ary e. Ndao ary e. F'inona ny dikan'izao fanasana hisakafo tampotampoka izao ry Tantely a? Fa nga misy client tokony hiara-misakafo aminao indray izao ka? Misy mihitsy fa nofoanako fa ianao milaza fa mila miaraka amiko ko. Fa nga moa izy ireny azo foanana eh? Eo indray ianao an! Tsy aleo ve mba tsy asiana famaliana androany e? Eny e, marina ny anao fa iny ry Mirana, taratasy anaty valopy ho anao iny. Taratasy anaty valopy? Fa inona ity? Ka sokafy re, sokafy. Ary toa taratasy momba ny divorce. Tapa-kevitry ny hanome ny fahalalahana ho anao ary Mirana. Fa ahoana ry Tantely a? Tsy tia ahy intsony nga ianao e? Za ve? Tsy izaho no resaka fa ianao. Fa na izany ary, tsy hanontany anao aho hoe mbola tia ahy ve ianao sa tsia. Fa misy inona marina ry Tantely a? Jereo fa mbola misy valopy kely ange ao anatin'io e! Ianao tsy mijery. Dia inona koa ny ato? Ka sokafy re, sokafy! Ary toa. Tsy sary fiasary io ry Mirana fa nanatri-maso aho tamin'io andro io a! Fa tsy niseho taminao fotsiny. Tantely! Aoka fa tsy ilaiko ny fanazavana ny zavatra hitako. Mifona aminao aho ry Tantely a! Menatra anao aho. Tsy hampiova n'inon'inona intsony izany fa soniavy re dia averiko aminao ny fahalalanao. Tena tsy misy azoko atao intsony izany? Mba tsofy rano ohatran'ny nitsofako rano anareo koa aho e! Eny ary e! Mitsodrano anao koa aho ary mbola mamerina ny fifonana. Dia za misaotra anao tamin'ny vitanao. Ity ny lakilen'ny trano fa efa nalaiko tany ny fitafiako. Dia tena lasa tokoa izany ianao? Ka tsy vidinao ahy fa miteny ny zava-misy aho e! Dia mbola misaotra an'i Siainy aho ry Haja raha nanaiky nampiantrano ahy mandra-pahitako trano hofaina aloha. Ee, fa inona fotsiny moa no maha mpinamana ry se raha tsy izany e! Fa hono hoa, dia tena nanaiky nanao sonia an'ilay taratasina divorce fotsiny tamin'izao ve izany i Mirana e? Ka izy ange lesy no diso fa tsy za e! Oadray! Ho sahy handà izy an'lah an? Dia ahoana? Dia miverina célibataire indray izany izao i Monsieur Tantely a? He! Andeha hanasa ny finaritra hisakafo tokoa lesy Rariva ka. Toa malahelo azy ihany aho izany. Raha avelan'ny fofombadiny izy, raha avelan'ny fofombadiny eh! Tena tsy tokony hanadala azy tokoa aho e. Ny ahy an, ny tokantranoko ve no te ho rava any dia ny tokony ho fahasambarany koa no hosimbaiko? Izay ary ka, tena marina izay tenin'lah izay. Allô? Allô? Hay finaritra? Manao ahoana ianao? Aty aloha tsy misy e, fa fa ahoana? Rariva? Amin'ny firy? Eny ary e, ho avy ihany aho a, ho avy aho. Oty Tantely a, hmm? finaritra ve izany? Za efa manahatsapa tena fa ny anjara no tsy nanaiky fa izao manosika anay eo an'izao le te. Oay de ty e. Aleo ara mody atao an'izany raha izay no mety amin'lah fa tsy maninona e. Oui. Ary ary toa finaritra? Ie, izaho ihany. Fa manantena olon-kafa angaha ianao? Eh, ka iza kosa ary moa no antenaiko eo fa ianao kosa dia... Hum, sambatra ianao mahay mandainga. Mandainga ahoana ary e? Taiza aho no mbola nandainga taminao izany ka? Dia mbola sahy mandà ihany ianao? Hum, dia tena nila vaniny amiko mihitsy angamba anao le anao aty amin'ny biraoko aty e. Aa, aza matahotra ianao fa farany izao sady voalohany no ankanisako aty amin'ny birao anao. Fa hono hoa, inona ny dikan'izany teny hafahafa teneninao izany? Izao ry Rajo a! Tonga metraka fanontaniana tokana aty aminao aho. Eny ary e, ka apetraho ary ny fanontanianao fa be ny asako e. Mbola tia ahy ve ianao? Fantatro ny dikan'ny fahanginanao. Iny. Iny ny peratra mena ho ahy tamin'ny fifamofoantsika. Fa inona ny dikan'izao ry Finaritra? Ka tsy izaho no tokony hanao an'iny e! Ka tsy azoko mihitsy ny tianao lazaina anie e. Toa mandany an- mandany andro fotsiny ianao. Hitako ianao omaly tamin'ny fito ora latsaka fefany aho teny Ambodifilao. Hitanao dia maninona? Dia maninona fa tsy hanaiky ampiakarinao vady indray aho e? Fa inona anefa no hitanao e? Ka tianao ho tantaraiko amin'ny antsipirihany ve sa ny andinindininy ihany ilay izy e? Ianao sy le tovovavy kopiko boule iny. Hum. Dia maninona raha tsy manendrikendrika olona toy izao ry finaritra? Dia mbola sahy ihany ianao an? Za sy Anjara ange no niara-nisakafo tao e! Nefa moa tsy hitanareo satria somokotra tamin'ny anjely kely vao ianao. Ka efa hitanao araka inona e, dia ahoana, tsy haiko, inona ny hevitrao? Hum, tsy misy eritreritra intsony izany Rajo a! Iny hoa raiso ity peratrao ity dia atolory azy fa andeha ary veloma ianao. Finaritra, finaritra, andraso aloha. Tena, tena lasa. Ssss, aleoko ho any rangahy. Izy koa anie no nanapaka fa tsy za. Asa izay hafaliam-birana raha maheno an'izao zavatra izao e! Tena tsy nampoiziko mihitsy ny niantsonao iny ry Finaritra. Na za koa aza ange mba tsy nanam-po niantso anao e! Fa misy inona aloha no toa hafahafa be mihitsy ny feonao tamin'ny telefaonina e? Hum, tsy misy inona fa mba te hivoaboaka fotsiny aho nefa tsy nisy namana dia ianao no tonga tao an-tsaiko e! Misaotra anao ihany aloha tena tsy nanadino ahy e! Fa ianao angamba no ho ary to ary to maninona masonao to tena bongo be. Finaritra to to vao mainka mitomany indray ve ianao? Finaritra fa misy inona ary finaritra? Hmm? Manahoana izao le le anabavinao indry tantely a? An? Anabaviko? Anabaviko iza? Fa le hitantsika tany amin'ny resto iny re. Fa toa avadika eo ny resaka e. Valeo aloha aho hoe maninona ianao. Hmm. Tadidinao moa le tovolahy niaraka tamin'iny. Fa misy inona mihitsy e? Iny tovolahy iny ny rajo ry tantely a. Le fofombadiko. An? Fofombadinao? Tena marina ve izany ry finaritra? Eny hoa. Ay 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 ay. Foana hatreo ny fikasanay e. Tsy hanambady indray aho. Ty vao tena tantara marina. Ka manahoana ho azy izay le anabavinao? Sambatra ve izy eo anilany e? Mm, angamba. Fa zao ry finaritra misy zavatra tiako lazaina aminao a. Hum, sao dia tory fitiavana amiko indray ary ianao ty ka. Tsarovy fa tsy hanelingelina ny tokantranonao izany aho. Marina fa vehivavy nandrava ny saika naoriko nefa mandrakizay aho tsy hanadala vadin'olona. Amiko ny totom-behivavy iray ihany. Tsy izany mihitsy no saika ambarako aminao na dia mety hiafara amin'izany ihany aza. Ka efa fantatrao ange izany ny valin-teniko e! Le tovovavy vao nolazainao teo, ilay tany amin'ny resto, tsy anabaviko izany iny fa miala tsiny aho raha manainga taminao. Fa inona ao iny ry Tantely a? Iny no mirana vadiko ry finaritra. An? Tena marina? Zany ve dia tokony hivazivaziako aminao e? Nanasonia ny taratasy fangatahana divorce zahay androany. Ohatran'ny tsy mampino ahy zany zavatra lazainao zany ka. Nefa dia izany no marina ry finaritra e. Samy mifanandalitra isika. Nefa efa samy nifehy tena tamin'ny fakam-panahy taty mba hanajana an-dry zareo. Tena tsy rariny kosa ry finaritra. Fantatrao moa hoe misy an'izay fitenenana izay hoe ny fanambadiana toy ny tanim-bazimba ka izay manitsaka aloha ihany no kely ila. Tena marina ny anao. Aleo ho azy ny azy. Fa hono aho, ahoana ny momba antsika? Tena tia ahy marina ve aloha ianao sa tain-dronono mandroatra fotsiny e? Dia tena mbola tsy tsapanao foana ihany ve izany hatramin'izao ry Finaritra? Asako. Dia miezaka ny nanaja ny safidinao fotsiny aho hatramin'izay fa raha ny sitrapoko. Izaho koa ange tena tia anao nefa tsy te ho fositra handrava ny tokantranonao aho no sady tsy te hamitaka an'i Rajo ihany koa e. Nefa moa dia izao no navalin'izany nataoko rehetrarehetra izany. Ka afaka manome fitiavanao iray manontolo ahy amin'izay ve ianao izao ry Finaritra? Eny e. Ka zao ary e, atolotra anao miaraka amin'izany ny momba rehetra, ny saiko, ny foko, ny fanahiko, ny vatako. Misaotra anao ary finaritra. Tena zava-dehibe ho ahy izany tokony omenao ahy izany. Hum, tsy toko fotsiny izany ry Tantely fa tena voady mihitsy e. Misaotra akia malala. Ah, eny ary e, tena mbola mamerina ny fisaorana anareo roa kely izahay a, amin'izao anasanareo roa anay ho vavolombelona amin'ny mariazinareo izao. Eh, fa raha misy ve lesy ny vavolombelona tamin'ny fifandraisanay hatramin'izay ve tsy nareo a? Eny oa. Sa ahoana ry finaritra? Tena marina izany ry reto a. Tsy tonga amin'izao mihitsy aho raha tsy teo ndry ry anjara. Izany ve? Izay hany namako, hany fitarainako, hany nizarako ny tsiambaratelony e. Dia rariny raha ndry no ilaiko eo anilako amin'ny andro iray sarobidy eo amin'ny fiainako. Tsy hitako ankizy havaly an-dry amin'izany teny mamy nolazain-dry teo izany a. Raha tsy hoe misaotra e. Enga anie ka hanaraka ny dianay nareo e. Eny e, tsy tahaka ny lalana nodiavinay nisaringotra anie no alehanareo fa tonga dia ny lala-maitso mizotra any amin'ny tena fitiavana e. Ee. Tena misaotra anareo roa kely amin'izany firarian-tsoa lehibe ataonareo izany. Mino aho fa ho tody amin'izany toa anareo koa sa ahoana ry Anjara? Tena efa eny an-dalana ry reto fa aza manahy nareo a! Fa atao ilaozantsika be resaka eto ry reto a! Efa miandry anie izay mompera amin'ny famerenana e! Ny entiko hoa, ndao amin'izay ary e! Mba jerijereo ange ry Malala io zazakely io fa ndeha hividy biscuit ho an'azy vetivety aho fa ohatran'ny noana izy izany a! Aza ela any ianao ry e! Hangingina ry reto indray izay mianaka fa aza mijanona ela any ianao. Izay etsy ampita kely etsy fotsiny ve re dia haninona? Fa zao a, araho maso ihany izy fa ataony am-bava ny fasika. Sady izy miala eo ambany elo eo foana nefa mamay be ny andro. Eny re e! Ary mba hitondraiko akaky fa tena mangateta be mihitsy aho zany. Eny e, lasa ary aho e. Misy zavatra adino re? Ao re fa ianao koa e. Shh, lasa aho ka. Ao, ao fa mpitady tsikely anao an'ity trano kely ity. Ao, avia, avia. Ontsondondondondondo. Iza ary moa ny zanak'i Dada? Tsiky mbo. Ao aloha bisou kely. Mamy an. Manao ny tantely. Oay, toy toy ingirina. Ela izany. Maka rivotra aty Mahajanga koa ianao? Hum, miasa ka. Fa inona koa ty mampisento anao? Zanako angaha ty mademoiselle tsara tarehy kely ity? Izy no Tsikirimirana. Dia izy akia no Tatimirina ry Tsika. Sambatra ianao ry Tantely a! Manenina ny vidako taminao aho. Aleo izany ry Mirana ho any. Fa manao anao aloha ity anao ity e. Rajo ny vadiko ary mbola tsy niteraka izay hatramin'izao. Asa, nanody angamba ny nataoko taminao ko. Aza miteny an'izany ianao fa mbola ho avy re ny anjaranao e! Ka tsy hanana izany zanaka izany mandrakizay ange izahay ry Tantely e! Tsy miteraka manko ny ray aminay. Miala tsiny ry Mirana. Oay! Izy no vadiko. Izy no vadiko e. Finaritra ry Mirana. Hay, faly mahalala anao aho madama. Dia izy no... Mirana vadin'i Rajo. Ary toa fantatrao nefa izaho toa tsy mahalala anao ko. Mbola mpivady nareo? Eny e, fa taiza aloha no nahalalanao anay e? Sa Tantely nilaza taminao? Mbola tantara lava be ky ny amin'izany fa aleo aloha any a. Sady mbola somary maimaika ary zareo fa aleo aloha handeha. Eny ary e, fa veloma ianao madama. Velomy Mirana. Velomy nareo, dia velomy tsika. Maninona izao raha nolazainao taminy ny marina ka? Tsy fantany akory izao hoe izany fofombadin'i Rajo taloha. Ka ampiova inona tsy moa izany e? Amovota-mandry fotsiny. Ka tokony nampafantarinao azy ihany nge ny tsy mety nataony e. Aza manenji-dresy ry finaritra. Resy ahoana ka? Ka tsy hitanao angaha ny fijeriny antsika teo? Misy tsy niteraka hono ny iray aminazy roa, fa tsy niteny izy hoe iza. Izany? Oay, tena mampalahelo ahy ry zareo izany ka. Dia raha tsy nivady izany isika sy ianao dia tsy nisy tsiky sady tsy nanan-janaka ny iray tamintsika e? Angamba. Fa tsy izany no nandaharan'Andriamanitra ny fiainantsika e. Nataony nisaringotra aloha dia avy eo novohany dia izao. Fa izao e, vao nitelefaonina teo koa ange i Haja e. Dia ahoana hono? Teraka lahy kely hono i Anjara. Tena naniry zaza tokoa izany ilay adala ka ty Radà marina. Hitanao, hain'Andriamanitra foana hoa ny mandamina ny fiainan'ny zanak'olombelona. Asakasaky ny tsirairay foana no te hiahiahy amin'izany eo. Ka na dia misaringotra tahaka ny inona ary ve dia tsy maintsy hivaha foana? Voalazanao.